Eo ary hoe iza no rapide ny youtube sa ny Kanty Hermine. Eny ary an! Hanomboka tsika faly miarahaba antsika indray amin'izao harivarivan'ny alahady izao an! Ilaina mihitsy ny mifampiresaka na matetika ary an, mba hahafahana mahalala ny zavatra tokony hiseho, ny zavatra hiseho na tokony hiseho raha izay no tianareo. Hiresaka tsika momba ny hoe misy liste anarana avoakan'ny mpitondra, avoakan'ny mandehandeha any zany e, fa ho azavaiko hoe ahoana moa no misy liste ohatran'ireny de tsy fantatra hoe mora vakiana be zany hoe hoe i anona nanao an'ity liste ity na ny direction-n'ny anona na ny sekretera jeneralin'ny anona no nanao an'ity liste ity. Mora fantatra be. Ankehitrano aho miala tsiny somary ohatran'ny hoe tena ohatran'ny raikiraiki-dily izany satria tena tsy afenina anareo fa tena reraka e, reraka. Io téléphone, izaho ary teo tena niteny hoe oh mba sambany ianao io mari-potoana dia nefa anie tena nisy téléphone tena important be tsy azoko ialana satria na manenjika an'le zandry amin'ny téléphone koa raha manenjika volamena amin'izao fotoana izao dia mihazakazaka, tsy ifanomezan-tsiny ilay izy fa ny fotoana koa ny fandehan'ny raharaha mihazakazaka dia sollicité be ary tsy afenina fa mbola tsy dia manana expérience ao anatin'ilay hoe priorité sy ny sy ny urgent ny mpiara-mitolona zany na ny tsy mety manko le manonona anarana satria ny safidiana mihitsy hoe ity zavatra ity dia c'est un mouvement sans tête mais sinon multi-tête de mba tsy afahana hoe arrêter-nao le tête anankiray de tafajanona le mouvement, faut que le mouvement continue. Raha ohatra tapahanao ny tety anankiray dia misy tety mipoitra ao, tapahanao ry dia misy mipoitra ao, ohatrohatran'izany, zany zavatra zany tena hoe efa stratégie natao sy napetraka amin'ity mouvement ity. Ka ankeo aho tena miala tsiny hoe tena reraka aho satria tena pour ne pas dire hoe adiny roa angambany aho no natory ary tao anatin'ny 72 heures angamba zay raha nisy de nisy teo amin'ny hoe 12 heures de temps teo aho no natory ary ialako tsiny be dia be satria tena niraiki-dela be de za za efa mizôzôta indraindray rehefa miteny lasa badalila be ka i sady manao rattrapage ihany aho no rattrapage re tompoko no manao fialan-tsiny amintsika mianakavy. Ny vaovao maika dia lasa misy an'izany, miantso ny tanora rehetra zay sendra ka possible victime ana attouchement sexuel tamina toerana torosana izy fa toerana fipetrahana mpianatra aty Frantsa. Averiko, miantso, afaka miantso ahy nareo, afaka miantso ny tompon'andraikitra zay efa fantatrareo amin'izany zavatra zany satria hisy hetsika ho atao ary hisy ihany koa fitoriana ho atao satria efa manomboka mihamaro no victime amina attouchement ary misy maro koa ny victime amina injustice ka de ampiasaina ohatran'ny fampiasana vary sosoa hohanina isak'izay mahatsiaro, tsy fiteny zany fa mba mamorona re olona, ny fampiasana ny ty atao hoe pouvoir politique. Maromaro ny victime am'izany ary tena tsy afeniko fa misy olona tena akaiky anahy. Tena zany raha tsy hoe tena débrouillard izy mivady. Tena manengy aviko Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'izany an, pour vous dire hoe humain ve le bandy io sa tsia. Tena mba niangaviako Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'izany hoe rehefa roahanareo ihany izy zao de mba omeo anazy ny droit-ny rehetrarehetra hoe misy préavis 3 mois ary mandroaka fonctionnaire zany a, tsy moramora zany, fa omeo anazy daholo ny droit-ny rehetrarehetra. Fa zaho a mba miangavy, aza roahana izy, manan-janaka ao a ireo olo reo, manan-janaka vavy ary manam-pahaizana daholy, avenir-any Madagasikara ao nga izy namaly ny valiny tany, de mbola nitohizany foana, nyroahany foana le olona, satria i raha lehilahy mpanao politika de nakany amin'ny Siteny, nanaraka ny Siteny izy, de inona ny zavatra nitranga hitan'reto mpitsikilonga Rajoelina? De raha matoa tsy mpanao politika, tsisy idirany amy politika, ny voaroaka, ary ao anatin'izay tsy eritreretiny akory, en plein hiver zany, tsy eritreretiny akory zay mety ho conséquence an'izany hoe raha roahako reto olo reto, hiver, ny fatrano ohatran'izao zao n'izao, tsisy considération amindreo, considération humanitaire. Nalahelo a, tena nalahelo a. Nisy victime an'izany amy resaka abus de position et de statut taty. Misy ihany koa, fa misy ihany koa ny tratrany zay victime na attouchement sexuel, voasafosafo ary amy vodiny ary le mpianatra, alatsina fitenenana, misy chantage, misy olona zay tonga ao amin'ny foyer zay tsy tokony andoa vola, ampandoavina vola mipetraka ao, budget amy fanjakana lasa any amy zavatra hafa. Ka eto aho de manao antso avo ho anareo zay victime tam'izany, afaka miantso ahy nareo, afaka miantso ihany koa ny tompona andraikitra, fa ho avy ny tanora, ho avy ny drenidriny amin'io zavatra io, ary isy ny fitoriana ny am'izany, satria tsy ho amelantsika reo olo reo. Am'izay fotoana zay voatonona ny anarany, fa za tsy mahalala ny anaran'izy ireo exact, de zay ny tsy anononako azy ary tsy ho teneniko koa na izany ara, satria tsy maintsy tsy maintsy apetraka foana le présomption d'innocence ao anatin'ny fandehan'ny raharaha. Ka ho avy nareo, ho avy ny tanora sy ny karazany, isy zany zavatra any. Atsoy malaky ary maika ny tompona andraikitra mba ahafahana ma ahafahana mandamina ny zavatra rehetra. Io fotoana io ihany koa no ararotinareo tanora ametrahana an'izany hoe aoka zay ny momba ny Andriamatoa Andry Rajoelina, ampy zay. Averiko, amin'io fotoana io ihany koa ny ametrahanareo tanora ny hoe aoka zay ary ampy zay, leo Rajoelina, leo tanteraka ao zay. Zay ny amin'iny a, anisan'ny édition spéciale maiky zay. Azonareo antsona a, apetrako manaraka Real hono ny akamato a, de nitapahany a, fa leo be izy. 58 47 ans 73 zao no teneko anareo, anaraka maro ny dossier momba an'ireny olo ireny a, ary ho azavaiko momba an'izay. Taloha zany zay a, araky ny teneniko anareo, de zao tsy tonga ho azy a no hoe lasa atao ambadiky ty écran ty, de hitanareo any an-trano any, de lasa ohatrany hoe de lasa mpanao gazety. Efa tany amy taona kalalao. Nisian'izany hoe radio-tsika vao zany an, efa anisan'ny anisan'ny tompon'ny ketrika tao ny tenako. Tamin'izany moa izay ambakindry cri zany na zany mody manao DJ sy ny karazany, nefa za no anisan'ny mandoa ny karaman'ireo mpanao gazety ireo tamin'izany andro tamin'izany. Any ka akaiky be an'i Ingahy Maurice Tsiavonana izay tena hoe voisin-ko tompokolahy sy Pierre Raolidera ary Lôla Rasoamaharo ny tenako fa tsy voatery hoe miaraka amin-dRareo isan'andro aho tamin'izany. Dia izao ny zavatra teneniko anareo, rehefa mamay be ny tanàna dia izao ny fiteninay, aleo lery ampitenenina atao kitoza. Zay an! Aleo lery ampitenenina atao kitoza. Ary alao ho hitan'ny vahoaka tsara, ah faly miarahaba mon père, ela zany an! Auf Wiedersehen. Anao guten Tag kay moa fiteny. Azafady, efa ela aho tsy miasa tsy mampiasa an'ilay allemand antsika dia zay ahoana? Dia Auf Wiedersehen manko ohatran'ny hoe veloma dia aza manaraka intsony. Ialako tsiny mon père, misy pretra manaraka antsika eto ary efa ela mihitsy an. Dia avelanay hiteny surtout tany amin'ireny le ohatra hoe mandeha TVM le olona zany de hoe io fa miseho satria ny TVM mpanao politika foana. De rahampitso maraina an'iny zay de hoe ny éditorial indray de momba an'iny olona iny. Tena hoe ary tena grillena mihitsy zany atao kitoza. Ka zao, eo zany no nahitanao hoe tsy mahay politika ary tsy mahay stratégie politika reto olona miaraka amin'i Andry Rajoelina reto. Amin'ny fotoana hanginana, tokony hanginana no mitabataba ry zalahy. Satria inona ny antony? Ils ont de quoi se reprocher dia hiezaky ny hanadio lamba. Effet contraire ny azy satria ilay Malagasy Araka ny teneniko foana, efa tamin'izany aho dia efa nahatsapa hoe j'avais quoi, 23 ans à l'époque, dia efa nahatsapa hoe c'est un peuple c'est un peuple intelligent. Tu ne peux pas duper ce ce peuple-là facilement. Hoe tonga ianao zany tampotampoka au dernier virage dia tonga ianao hanadio lamba hoe ah endrikendrehana fa izaho daholo no ambadiko ity, endrikendrehana fa izaho daholo no ambadiko ity, mais justement tu infirmes ce que tu confirmes sans le vouloir. Et le peuple ne va plus, ce n'est plus le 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 peuple n'est plus au stade de croire ou ne pas croire. Ary zay le mahatonga ny hoe alao mangina. Le ce peuple là n'est plus au stade de ne pas croire ou croire. Il est à un stade où il faut qu'il atteigne leur but, leur cible, leur objectif, qui est figé sur trois cibles. Sinon, qui sont figés sur trois cibles exactement, sur trois ou cinq cibles précis. Fa voalohany qui doit partir aloha zany de ny Andry Rajoelina. Ka tout ce que tu vas raconter, tout ce que vous allez raconter, ils en ont rien et rien et complètement à foutre. Tsy fotoana fitenenana fa miverina any amin'ilay fotoana tamin'ny andronay Ambakindrombohitsy-Tsiavolana hoe haingon-toza. Tadidinareo ny nahazo an'i José kely? Tamin'izany zay tsy nanana expérience fa de hoe tenena lesy ialahy, za moa tsy manao ialahy satria zoky be izy, fa ny akama zany miteny hoe teneno ialahy, za moa tsy afaka miteny hoe aza miteny aza miteny razokiny be fa mamay be ny tanàna. De niteny izy tao amin'ny Carlton, iny tadidin'ny olona, nenjehin'ny olona eran'ny tanàna. Ka aza gaga rahampitso raha ohatra hoe ianareo miteniteny hiakatra télé sy ny karazan'ireo, ny antony itenenako an'izany manko dia izao, raha aza annulé na annuleo. Fa ho tadidin'ny olona ny tarehy, hay ity le kitoza zany le ity, belle kitoza. Il est, il est trop pâle. C'est pas un kitoza fumé. Za zao kitoza fumé. De zany Nepal efa né non n'est pas de non Nepal. Tonga avy any misy kitoza pâle fa tsy kitoza fumé. Ce n'est plus le moment de parler, encore moins de parlementer. Jereo tsara fa mifona anie i Andry Rajoelina e! Aza adino indray mifona i Andry Rajoelina. Dray, ils sont déterminés. Jereo firy ireo tonga dia miteny. Ny zavatra fantako dia miala Andry Rajoelina. Ces jeunes gens, ils sont déterminés. Le peuple, il est déterminé. Les Malagasy, y compris. Ary tena zavatra henjana amin'ity zavatra ity dia zao a. Manomboka misy vazaha koa midina an-dalambe. Ary tena antsoiny nareo e! Venez, venez rejoindre notre mouvement, vous serez les bienvenus. La France n'est pas l'adversaire de Madagascar, encore moins les Français. C'est Andry Rajoelina que les Malgaches détestent, point barre. Autrement, ceux qui utilisent cette, ce, ce nationalisme déplacé de francophobie, ça vient pas du peuple. Ça vient pas du peuple, ça vient pas de cette lutte, ça vient pas de ce mouvement. Niara-nahitsy tsika fa navoakan'ny olona mihitsy ny banderole. Hoe la France, aidez-nous à dégager ce macaque. Voilà. Donc tsy fotoana, nareo zany mety hoe ah hiteny hono ihany, hiteny hono ihany, de moi je dis hoe oh tena tsy manana expérience marina itony bandy itony an. Tsy manana. Atao ahoana ko zavatra tsy zay e, rehefa rehefa misy zavatra mi-derape io mihoatra loatra amin'ny tokony tena izy de mi-derape, io koa rehefa hoe mandeha amin'ny tsy fetezan'izay le zavatra de ohatran'io ny fandehany. Zay koa zany ny amin'iny hoe mamoaka liste, mivoaka ny liste zany de endrikendrehana ny Gen Z, izy telo dahy ry Babà sy ny karazany hoe tompon'andraikitra amin'ilay izy. Izao no teneniko anareo, ary ny olona rehetra tsy vendrana ka tsy mahalala an'izany. Encore une fois, ce peuple est un peuple intelligent. Raha tsy vendrana izy ka andeha manipuler-nareo fotsiny hoe izao. Avoaka ny liste zany de mody alefa par WhatsApp. Satria tsy manana élément moyen intsony sauf PN ary le PN ary efa matahotra efa mifezoka hoe ah zay kosa tsy hanao intsony fa tay be vao aiza fa tompoko. Zay koa tsy hanao intsony fa ie marina zany hitanareo le izy le teo amin'ny ambassade le nanao an'iny. De tsy hanao intsony fa henjana be fa ohatran'ny efa maro be le vahoaka ary tena le renseignements généraux an'le mouvement ohatran'ny henjana be. Aiza ve tonga de rain'ny masoandro eo de tonga any amin'ny Fleury le information le renseignement. Zao mody alefa WhatsApp par WhatsApp privé. De jerena am'izay le liste. Vakiana am'izay le liste de vakiam-potsiny. Liste ana karana de misy gasy tafavoaka amin'ny afera ao. Fa zao, tonga de hitanao hoe ary ny patron-ny ihany no atao tsisy ato. Mipetraka zany ny vadiny fa maninona tsy ao ny patron-ny ihany. Ary ity ankiray ity toa tsy ao koa en bonne relation amin'ity. Noho ny afera iraniana. Dia mazava be fa la liste venait a été a été dressée par le personnel cadre de la présidence. Ben oui. Iny liste hitanareo iny hoe ndre any e, ohatran'ny traite e, zao sy ny karazany. C'est la présidence elle-même qui a fait ça. De izy mody tonga any am'le olona avy eo hoe protéger nareo, ametrahana gendarme fa ça coûte tant. Hitanareo am'zany? Ary rovy ry vahoaka malagasy a, reo malagasy mitovy amitsika reo karana reo, misy karana efa gasy. Ary ny zavatra iangaviana aminareo rahalahy gasy, na karana gasy na gasy karana, ampio le mouvement fa zay anie mahafantatra e, mahafantatra zay hoe misy makany nareo e, de mbola tsy voahan'izay aloha ka ampanahirana anareo eo imason'ny olona, tsy chantage ty fa tsy maintsy ampahafantarina ny vahoaka koa hoe iza no manao an'izao, iza no manao an'izao. Mahafantatra zay iza no maka ary. Zay mahatonga anahako namoaka ny anarako Galiba. Aleo hivoaka. Maninona ny olona mirotaka be ohatran'ny inona? Mandrava fananan'olona. Misy fananan'olona tsy voakitika. Fantatray nareo Makary. Misy maso anie ireo olona ireo, misy ny lanceur d'alerte anie mahita hoe oh mankao amin'ny biraon'ny anona ny anona dia tonga tary amin'ny anona ny anona tamin'ny alina dia nanatitra zao, nanatitra bolongana. Arovy ireo orinasa izay mamorona asa fa tsy hitarika anareo mihitsy ny mouvement andoran'ireny. Kanefa na izany na izany, nareo koa tokony mahalala ny andraikitra izay tokony handraisanareo. Misy aminareo ireo mahalala an'ahy, misy aminareo ireo tsy mahalala an'ahy. Atony directement na indirectement raha zay no tianareo satria nareo katahotra matahotra ary normal kosa aloha satria le fanjakana tonga de manao représailles mandefa olona izy de dorany le fananan'le olona de lazainy fa mpanohatra mpanohatra no mandoro an'le izy fatin'alika anie izy ry zalahy ny nandoro an'Antananarivo nangalatra eran'Antananarivo noautoriser-ndralahy tsy hita le préfet tsy hita ny gendarme lazainy fa mpanohatra no nanao anazy Mivoaka avy any amin'izay, tonga amin'izay rahalahy mivoaka amin'izay le handeha ho eny ho eny Antsonjombe sy ny karazany. Misy groupe-n'olona izany tsara akanjo be mihitsy, tonga dia hita hoe ity le akanjo toy ny nahazo vola tamin'le vaky trano tatsy. Miala tsiny aho miteny an'izany satria le clientèle politique an-drahalahy le vidiana inona izy teo 20 000 ariary, 30 000 ariary. Donc azonao an-tsaina amin'izany niveau de vo- niveau de vie an'le olona. Hoe tokotokony mba ohatran'izao zany ny fiaingany. Nefa jereny reto mpi- reto ténor sy le sy le olona mitaritarika an'izy, ohatran'ny tsaratsara daholo ihany, ohatran'ny hoe ohatran'ny ry saika hiteny hoe tsaratsara tsy aman-kana fa tsisy idiran'izany moa. Ianareo mpitondra fivavahana, tena za aloha tena tsy afeniko an. Tena ohatran'ny somary kivy ihany kosa aloha e. Tsy fantatro izay vavaka nataonareo tao fa misy amintsika kristiana manko le hoe vavaka fampiherezana. Ampiherezinareo amin'inona i Andry Rajoelina e? Ohatran'ny hoe ampiherezinareo indray izany izy hamono anay. Tokony hoe taritinareo ny fanahiny. Angatahanareo any amin'Andriamanitra mba hanana capacité de discernement izy. On ne serre pas la main d'un assassin. Déjà, on ne serre pas la main d'un traître. Encore, encore pire, on, on serre la main d'un assassin. Pasteur Zakakely, miala tsiny aho mi-s'adresser aminao directement. Mahafantatra ny problemanareo problemanao daholo ny tany aman-danitra. Mais ne serait ne n'est-il pas temps de se ressaisir? Il est temps de se ressaisir. Atokisy ny Andriamanitra manompo ho tompo Andriamanitra deraintsika sy tompontsika. Aza manaiky ataon'ny olona chantage zany. Manjary manimba zavatra le izy. Firy taona ianao teo ary anisan'ny olona tena itokisan'ny olona ianao. Tena nety mihitsy ary tena hoe nahafinaritra ny vahoaka malagasy ny nisy hoe nahita hoe tsy tany ianao. Manahirana le izy ary tena izay no mahatonga anah niteny ray André fantatray anie ny mission an'i Benjakely tany amin'ny synode lehibe e! Aza maka aina amin'izany zahay. Mba fjkm ihany anie zay mba ma- tsy robot zay fa manan-tsaina e! Fantatray hoe tia bi de plus a de ba. Fantatray ny bi sy ba an'io. Fa tsy hoe raha nangina zay nijery hoe hoy za tamin'izay fotoana izay hoe alao ho jerentsika roa volana telo volana après de eo no ahitantsika hoe marina ve ny ny fiahiahianareo. Rakotomalala de na opa na ozona na hoe za tsy hanaraka an'io intsony fa tsy mahatsiravina de nefa le zavatra mitranga rehefa avy eo de eo daholo vao samy taitra hoe ary ny problema lasa adino hoe efa nitenenin'i lery anie tsika fa tsika tsy nino fa tamin'ity indray mitoraka ity misaotra anareo namana any amin'ny présidence sy ny karazany any miteny hoe io tsy io le niteneninao hoe enim-bolana nomeko anareo Ko raha ohatra hoa ianao mahatadidy an'izany, inona no tsy ni-demissionner-vanao mivo- mialoha hoe ah ohatran'ny voa ny fahasalamako fa asain'ny anaovan'ny dokotera ordonnance hoa ianao dia mitsabo tena aty an-dafy dia ohatran'ny hoe mitsabo tena dia miala, dia mba afaka. Zao ianao taraiky Asie zao an, ary tena taraiky Asie izy an. Satria iza minitra dia voaantso dia ataovy ity, volam-panjakana no haninao, vola, ianao koa matavy be amle mimi miainga sy ny karazany, tampotampoka eo tonga dia efa quatre quatre V huit firy ny trano mijoalajoala milay be, ah ianao beau gosse be, ny kiraro mantsinatsinatra be, zany anie ao anatin'ny signe exterieur de richesse daholo e. Zay ny amin'iny ny Fianarantsoa, verenako ihany le Fianarantsoa fa tsy haiko tsy nahazo vaovao intsony indray aho, tokony mampita vaovao amiko nareo an. Fianarantsoa tokony jerena ihany koa nareo aty amin'ny sisiny manatona ny tampon-tanàna amin'izay zavatra tokony atao sy ny zavatra ataonareo any Fianarantsoa any. Raha ohatra ka manana eritreritra nareo tompona taksiborosy mankany amin'iny Avaradrano iny amin'ny fihetsiketsehana, miantso an'ingahy député Avotra aho, miantso an'ingahy reo le tompon'andraikitra na coopérative amin'ny Avaradrano, miantso an'le zandriko faralahy zay aho mipetraka ao Ambatobe ao, lehibe ana coopérative koa zany fa vonona hanome hatrany amin'ny mille litres hitaomana ny olona amin'ny fotoan-dehibe anankiray izay voafidy amin'iny herinandro iny. Ka hitaomana ny olona avy any amin'ny sisin'Antananarivo surtout Avaradrano manome vingt litres par gasoil zany par véhicule ny tenako zany amin'izay fotoana izay. Zay te hanome dia afaka miantso anahy de atambatra de teneniko hoe amina station zao no alaina ny atsy, amy station zao no alaina ny aroa. Mille litres ny anahy aloha zany zay. Ny zavatra hitranga amin'iny herinandro iny de zao. Tsy maintsy ampiseho ny heriny farany Andriamatoa Andry Rajoelina. Marina ny tenin'ny Le Monde hoe il a perdu la bataille de la rue. Vitsy an'isa izy, en plus mbola mividiana. Araho maso akaiky momba an'i Fidy sy Bebotsy. Iny Bebotsy iny zany an, elah ry Bebotsy. Anao moa zinga Paoly zay, tsisy tavon'lah nilatsaka tao Antananarivo tao ka Antananarivo no kevokevohan'lah. Ary ho hitan'lah zany atao hoe Antananarivo. Tsapan'lah zany atao hoe Antananarivo. Zao le ty teneniko an'lah sena. Elah ry Fidy surtout. Zao ny tenin'i Didier Ratsiraka, feu Didier Ratsiraka tam'zany. Ao anatina combat izy no miteny an'io. Zavatra fadio ozy izy, fadio. Raha mipetraka amin'itony palais itony ka manao politika ka mitondra, ny miady amin'ny zanak'Antananarivo. Averiko tsara. Fadio. Rehefa tonga amin'itony toerana itony, no mia- ny miady amin'ny zanak'Antananarivo. Ni-éviter foana izany Ratsiraka Didier izany hatramin'ny farany. Tsy hiady amin'izany atao hoe Mahitson. Izay manko ny fiantsoany azy. Ingahy Mahitson. Pasteur Richard Andriamanjato. Niezaka foana izy nametraka tsy mahafotsy, tsy miamboho lahy. Teo akaikiny teo, zanak'Antananarivo izany. Ny zanak'Andriana. Ary fady amin-dRatsiraka ny miady amin'ireo. Fa saingy izao, reo koa rehefa tsy rehefa hoe tsy mety ny ataonao dia tsy mety, tsy mihavana aminao reo rehefa tsy mety ny ataonao. Ka ho hitan'lah ry Fidy, tsy menace zany, hitan'lah ry Bebotsy, zany hoe ahoana zany zanak'Antananarivo, fa tsy elah ny geste ery amin'ny goudron anay ery, de elah ndray miseho ohatran'ny hoe elah no tena maha-henjana amin'ny tanàna zany, miala tsiny aho, miala tsiny aho fa tsy, misy tompony le ty Antananarivo e, misy tompony zany Antananarivo zany ary ny olona maheno zany teniko zany, dia niteny an'ilay hoe mangididy ary mahatsiaro mihitsy hoe tena marina izany tenin-dRazoky, marina izany tenin-dRazokiny be izany. Fa tsy elah ny zesty tao amin'ny tanànanay eo le aza. Hoy le like. Azafady an! Azafady an! Raha zay tsy amizay no miady zavatra hafa. Aloha za zay. Ka ny zavatra hitranga amin'iny herinandro iny de zao, miresaka amintsika rehetra ary mi-s'adresser amintsika rehetra, lafy valon'ny nofy, lafy valon'ny nosy, hampiseho ny heriny farany Andriamatoa Andry Rajoelina. Ary tsika koa manana ny vahoaka, manana an'ireto tanorantsika ndre zany intelligence an-drareo anie. Tena mahatsiaro ny fahataniranao mihitsy ianao mahita an-drareo hoe mahavita ry zalahy reto. Ils sont beaux, ils sont jeunes, ils sont dynamiques, ils s'expriment bien. Malgré hoe pitehan'leroa ny zavatra ao Madagasikara sy karaha, ils sont entreprenants. Ils ont cette envie de, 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 ino ty izy teo, d'aller vers le mieux, vers le meilleur. vers ce qui est meilleur, ce qui est bon pour eux et pour le pays et pour le reste des malgaches. Force anankiray inimaginable zany, tsy voasakana zany. De enao mbola andeha hitetateta ihany hoe andeha hanakana an'izany amin'ny force. Araky ny teneniko hoe i Andry Rajoelina angamba tsy hijanona raha tsy tonga eo am-baravarany ny zandary mivadika aminy hoe tonga eto zay hi-arreter anao monsieur le président. Tsy hijanona izy raha tsy zay ny zavatra hiseho. Ary on n'en est pas loin hein. Ce n'est pas à écarter hein. Ce n'est pas à écarter. Donc zay ny zavatra hiseho amin'ny ry Malagasy havako fa misy zavatra ihany nalefa any an, tetika sy ny karazany ary mety ny tena mihitsy ny hanao mise en oeuvre an'le izy an, par le biais an'ny réseau any am-pla- any an-toerana zany satria nareo raha mieritreritra hoe ny ity fandaharana ity de vitan'ity fitenenana ity fotsiny, diso tanteraka nareo fa raha 100% ny fandraisana anjara mba mety misy 5% kely, 5% na 4% e, kely, mba ataon'ny tenanay sy ny mpiara-dia aminay izay isaorako an'ireo namako mi-soutenir anah, za zao vao miteny an'izany hoe mille litres zany de tonga de isan-tany hoe ohatrinona ny anjaranay da, ohatrinona ny anjaranay zoky, tena teneniko anareo fa tsy ampy tsy ampy antsasak'adiny zany de vonona. Lasa iny niantso ry Iavotra, monsieur le député, ny maire amin'ny Avaradrano iny, raha misy vonona koa ny Andrefandrano, raha izay ny fiteny azy, Rehefa nifandray tamiko faraparany teo de raikitra tsika la même heure tonga de miara-miditra ao an-tany miara-miditra ao Antananarivo daholo eo amin'ny 13 mai ny tomobile la même heure hoa sur tous les entrées toutes les entrées vitantsika eo ny fipokany. Rehefa tsy vitantsika izay dia ny adidintsika eny amin'ny fokontany no tanterahantsika, maromaro ihany koa ry zareo neny azo atao tsara mihitsy ny à deux niveaux, ny sasany mankeny Analakely, sasany manateraka ny ny adidy aty amin'ny fokontany, misy eny maromaro, misy maromaro eny, misy ary efa efa tsy eo intsony ry zareo fa nitsoaka. Tanterahanareo ny adidy satria le vahoaka terenao de tsy tsy maintsy mitady koa ny vahoaka anaparany fahatezerana. Mampalahelo anie ny mahita hoe misy gendarme nanao civil de nilakoan-dralahy. Mampalahelo anie zany tena lasa tonga am'zany le izy e, ampiadian'i Andry Rajoelina le vahoaka malagasy. De ny olon-doha mpisorona ao amin'ilay gendarme koa tsy mahalala fa vokisan'ny olona vola fotsiny. Hisy karazana geste sosialy de réconciliation hitranga amin'iny herinandro iny, hitantsika eo ny fandraisan'ny ireto vata-miaramila azy na ahoana na ahoana fa ilaina koa ny fampihavana anie. Tsy fahavalontsika ireo polisy, miaramila ary gendarme ireo. Zanakitsika ireo, rahalahintsika ireo, zokintsika ireo. Fa misy amin'ireo mania. Misy amin'ireo maningana. Ka dia zay ny hafatra zany hoe iny herinandro iny, ampiseho ny heriny izy, zay baiko mafimafy vita amin'ny farany eo, fa tsy ho lasa lavitra. Satria rehefa tsapany hoe tsy hiainga io zavatra io, sady izy efa nanao appel au dialogue, fa mieritreritra izy fa izy ny hitantana sy hi-lead an'le dialogue, de tsy possible zany. Tsy possible zany. Tsy possible. Tsy hainao mihitsy Andriamatoa Andry Rajoelina, vous êtes mal placé. Tsy raha modimody miantso olona ary amin'ny palais ary ianao. De mody miparade ianao eo, raisinao eo daholo reo le reto le olona reraka avy any amin'ny tsy hay fiaviana any, reto has-been reto. De mieritreritra ianao fa hoe ry hoe hatahotra an'ireny ny olona na hoe hoe mety hiheno ny tenin'ny olona. Tsy am'zany intsony zao. Manana hoa fanetren-tena. Mba mody mba efa mba nety le mody nanao ny mampalahelo iny. De tena manaova mihitsy mampalahelo de manetry tena de anisan'ny olona entina eo ambony la table de table de négociation de mangina. Tsy anjaranao ny manao ny mitondra ny mitondra ny di mitondra ny dialogue. Anjaran'ireo ray aman-dreny manam-pahendrena. Anjaran'ny communauté internationale izay manara-maso. Zavatra zavatra hitranga tsy ho ela. Si tout va bien, ça c'est une bonne nouvelle que je vous annonce dès maintenant. Zavatra hitranga mety tsy ho ela, mety hoa tsy ho ela. Dia déchu de son mandat Andry Rajoelina amin'ny SADC. Satria raha ho tonga ny fametrahana ny hoe mifampidinika de tsy mety raha sady juge et partie izy. Dikan'izay tsy maintsy mandeha ny déchéance au niveau an'ny SADC. Validation am'izany courant semaine iny koa. De zay ihany ny ilaza amintsika eto hoe aloha même que les membres de la SADC se réunissent de je vous dirai hoe vita e. Zay, je vous dirai hoe acté le izy, validé, de teneniko anareo fa tsy inévitable zany. Ny SADC sy ny communauté internationale tsy maintsy andray anjara ao anatin'ny ary tompon'andraikitra ao anatin'ny dialogue zay apetraka fa io koa tsy dialogue hoe ty rehetrarehetra ty de invité ao anatin'izany daholo, non. Ce sera à peu près comme à l'époque de Belgique. Nametrahana ny Belgique, à la seule différence, Andry Rajoelina était considéré comme étant président de la transition, donc sa voix était non négligeable. Mais cette fois-ci, les paramètres ont changé. Il ne sera plus l'homme parti, la solution viendra. Il sera là en tant qu'acteur représentant son parti, sans plus ni moins. Mais son statut de président ne sera plus tenu en compte. Zay teneniko anareo zay. Ary zay ny mamaiky azy io, mame mamoaka an'io force io hoe zany hoe mbola tian'ny olona e. Zany hoe zao n'inona mitady kirarony. Ravalomanana largement fait mieux tamin'ny nitondra olona tao Mahamasina. Feno Mahamasina, hipokipoky Mahamasina. Ny anao nalefan'olona ny drone. Any amy Le Monde any ny sary fa tsy mivoaka fa zay mivoaka any tsy fantatro. Olona payé. Andry Rajoelina a perdu la bataille de la rue. Voilà, bien fait pour ta gueule. Tsipaky ny milaina ny nozoko be a, marina zany. Androany tontolo izao dia efa nobahanan'ny force tsy azo idirana ao amin'ny avenue. Rehefa tomobile no mifonce azy eo tsy afaka manaino ndreo klaxon lavareny be eo. Anapoaka grenade olona ao anaty tomobile dia fatiny kararana. Ore ty tsy samy mitapitapy a zay. D'ailleurs alohan'izay misy ny fampihavanana. Tsy maintsy mihavana am'ireo tafika, am'ireo force ireo tsika satria havantsika ireo, fianakaviantsika ireo. D'accord? Ampiseho ny herin'ny farany izy. Ary raha mihanahana eo de raisim-potsiny avy eo satria ny aty tsy hiaro azy mihitsy ao anatin'izany folie na fanaitra ataony zany. Zay, tsisy fanontaniana e. Ary inona no nataony Mamy Ravatomanga? Tena tsy fantatro fa anontanio izy an. Fa raha nataony efa betsaka ny zavatra nolazaiko teto fa tsy hiverina amin'iny intsony fa manjary lava be. Mitarina koa raha tohizina miitatra be ka zay de oy adino ny satroky ny Gen Z zay. Zay. Veloma mahafinaritra re tompoko, samy tahian'Andriamanitra. Aza adino le hafatra nataoko tamin'ny avotra zay an. Ianareo mera zay satria fantatro ny capacité de mobilisation nareo. Ianareo lehibe ana coopérative, aza mihenoheno fa manatona manomboka amizay tsika. Coopérative de transport no tiako tenenina zany. Veloma mahafinaritra mandra-pihaona tompoko.